Ady baolina kitra, nivoaka sempotra ny FC Lion Belanitra vao nahalavo ny FC Ilafy. Tontosa ny alahady 24 desambra 2023 lasa teo teo amin'ny kianjan'ny Herisetra Rafanodinina eto amin'ny kaominina Sabotsy Namehana ny lalao famaranana ny ady baolina kitra izay nokarakarain'ny mpikitra na ny mpilalao kitra tranainy eto Sabotsy Namehana ihany. Lalao famaranana izay nifandonan'ny FC Lion Belanitra sy ny FC Ilafy izay famerenana ny lalao satria Tsy tontosa hatramin'ny farany lalao izay natao ny faha 11 volana desambra 2023 lasa teo noho ny rotsak'orana be loatra ka izao naverina izao. Fantatra fa ekipa 32 nandray anjara tamin'ity lalao baolina kitra ity tany am-piandohana ka ireo ekipa roa voatonona etsy ambony ireo no tody aty amin'ny famaranana. Araka ny fanamarihan'Andriamatoa Ben'ny Tanàna, Andriamatoa Andriamosa Avotraina, dia niakatra ny haavo teknika sy fahaiza-manao an'ireto tanin-kitsan'ny baolina kitra ireto ety Avaradrano. Fanazavana entin'Andriamatoa Ben'ny Tanàna. Ekipa 32 no nandray anjara tamin'ity Open kitra karakarain'ny mpikitra ny Sabotsy Namena ity. Ah, mahafinaritra ny fandraisana anjara satria nahitana tanora maro vao misandratra ankoatra an'ireo zokiolona izay efa fantatra ny lazany ohatra ry Tendry ny Barea, Tokin'ny Barea, Goal kelin'ny Barea satria tsy mahamenatra ny zavatra misy aty amin'ny distrikan'Avaradrano ato anatin'ny kaominina Sabotsy Namehana fa mahavelom-bolo ny fahitana ny mpijery marobe, mpandray anjara marobe ary lalao mahafinaritra. Miakatra ny avo teknika amin'ny baolina kitra eto amin'ny kaominina Sabotsy Namehana ary mino aho fa ho reharehan'Avaradrano betsaka sy ho reharehan'ny firenena atsy ho atsy ny kintan'ny baolina kitra eto Madagasikara. Mialohan'ny lalao anefa dia nisy ny fanomezana mari-pankasitrahana sy lelavola ho an'i Razanaparany Ando izay anisan'ny ekipa nandrafitra ny Barea nandritra ny lalaon'ny Nosy natao farany teo, izay marihina hatrany fa zanaky ny tanàna avy eto amin'ny kaominina Sabotsy Namehana ihany koa izy. Hatrany izy ka misy mari-pankasitrahana ity zandrilahy atolotra anao amin'ny anaran'ny kaominina Sabotsy Namehana. Misy ny sainam-pirenena amin'ny maha firenena antsika, misy ny logo an'ny kaominina ihany koa. Dia atolotra anao ka miala tsiny raha ohatra mba vakiako kely mba ho fantatry ny rehetra hoe inona moa no voasoratra ato anatin'izy ity. Certificat, Le maire de la commune rurale de Sabotsy Namehana, Antananarivo Avaradrano sous-signé, offre sa gratitude à Monsieur Razanaparany Aina, joueur de l'équipe nationale de Barea de Madagascar, du fait que les Barea ont remporté la première place aux Jeux des îles de l'Océan Indien 2023 organisé à Madagascar. Fête Antananarivo le 24 décembre 2023, signé par Monsieur le maire André Moussa Taorian'izay, velona ny Kyorug nanomboka ny lalao. Samy nampiseho ny fahaiza-manao ananany avokoa ny ekipa roa tonta, ary hita ho samy manana ny hanitra ho azy, na somary nanindry kely aza ny ekipan'ny FC Lion Belanitra. Nisy ny tandrevaka nataon'ny vodilaharana FC Ilafy, nohararaotin'ireto mpanafika FC Lion izany ka nitsikobana ny harato iray no aotra ny baolina. Namaly botana ary ny FC Ilafy ka nahazo coup franc rehefa nisy fanohanana tsy nety nataon'ireo vodilaharana FC Lion Belanitra. Nirivorivo ny daka baolina, nitsikobana koa ny harato iray no iray ny baolina. Dia iny isa iray no iray iny nisarahan'ireo tonta tamin'ny fizaram-potoana voalohany. Taty amin'ny fizarana fotoana faharoa dia nahatafiditra baolina roa nifanesy ny ekipan'ny FC Lion Belanitra. Ary tsy niova intsony ny isa teny amin'ny tabilao ka telo no iray izany ny baolina mandra-pahatonga aty amin'ny farany. Mazava fa nivoaka mpandresy ny FC Lion Belanitra. Nisaotra ireo nandray anjara rehetra ny ben'ny tanàna Andriamosa Avotraina. Ary tsy adino ny nisaotra manokana ny Orange Madagascar izay nanao tongotra miara-mamindra sy tanana miara-mitsotra nandritra ny iny lalao Open iny. Ny amboara moa dia tohanan'ny Orange Madagascar ity lalao fifaninanana ity amin'ny fanohanana zavatra maro samihafa, eo ihany koa ny fanolorana medaille volamena, medaille volafotsy, omby mifaha ary ireo zavatra vokarin'ny orinasa Orange toy ny telefaonina, t-shirt, kasikety izay ankasitrahana ny fiaraha-miasan'ny Orange Madagascar amin'ny kaominin'i Sabotsy Namehana sy ny mpikitra eto Sabotsy.